Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mazava ary saiky manga ny lanitra manerana an'i Madagasikara, afa-tsy ny any amin'ny ilany atsinanana sy avaratra atsinanana ihany no misy rahona somary manelingelina. Hita mipoitra tsikelikely ihany koa ny orana vokatry ny hafanana aty amin'ny ilany andrefana sy ny atitany atsimon'ny Nosy. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy misy fiovana firy aloha ato anatin'ny 3 andro ho avy. Tsy ampiandrasiko ela ianao fa indro ho atolotra anao avy hatrany ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Andrahona mety arahana orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Saika ho maina ny faritra sisa rehetra fa mety ho lalovan-drahona ny vao maraina fa hisava ihany moa rehefa misandratr'andro ny aty amin'ny faritra avaratra sy ny ilany atsinanana ary ny ilany andrefan'i Madagasikara. Mety arahana sisan'orana tandrifin-drahona aza moa ny vao maraina be ny morontsiraky ny faritr'i Melaky. Raha ny tolakandro indray dia ho maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy fa hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray aty amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, Bongolava ary ny ilany andrefan'ny atitany. Andrahona mety arahana tandrifin-drahona ihany koa ny atitany atsimon'ny Nosy. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manainga hatrany amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Sofia, Boeny ary Betsiboka. Tafiakatra 25 ka hatramin'ny 27 degre kosa ho antsika eto amin'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana dia manodidina eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 30 degre ny maripana ambony indrindra. Andao hojerena indray ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny sabotsy ho avy izao. Saika ho maina aloha manerana an'i Madagasikara fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hahazo orana tandrifin-drahona mety harahan-kotroka indraindray ny aty amin'ny atitany afovoany andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manainga hatrany amin'ny 35 degre hatrany aty amin'ny faritr'i Betsiboka, 34 degre kosa ho an'ny Boeny sy Sofia, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny atitanin'ny faritr'i Menabe. Ho an'ny afovoantany moa dia manodidina eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 28 degre ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranana amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alahady ary saika hita taratra aloha ny varatra aza. Araka izany dia miandrandra orana indray ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Mety arahana erikerika manify kosa ho an'i Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety hahazo oram-baratra ny aty amin'ny atitanin'ny faritr'i Menabe sy ny atitanin'ny Atsimo Andrefana. Raha ny vinan'ny maripana amin'ny alahady dia manodidina eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 28 degre hatrany aloha ho an'ny afovoantany ary 35 degre any amin'ny faritra avaratra andrefana. Morontsiraka atsinanana tsy dia misy fiovana firy ihany koa fa eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.